Ahoana marina? Tena manana paikady amin'ny fitantanana ve ny mpitondra? Raha ny vaovao azo isan'andro dia tsapa fa miaina ao anatin'ny fahantrana lalina ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Latsaka anaty fahantrana ny vahoaka. Krizy avokoa ny sehatra rehetra. Taorian'ny fanonganam-panjakana ny taona 2009 dia latsaka tao anatin'ny krizy ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Fampanantenana maro no nataon'ny filoham-pirenena ankehitriny nandritra ny fampielezan-keviny. Hatreto dia tsy hita taratra ny tena fampandrosoana an'i Madagasikara teo amin'ny sehatra rehetra miainga avy amin'ilay politika fampandrosoana nampanonofisina ny vahoaka malagasy. Tetikasa sy fitohizan-draharaha tamin'ny fitondrana teo aloha avokoa no ezahin'ny mpitondra tokanana sy anaovana fampanantenana ho an'ny vahoaka malagasy. Miaina ao anatin'ny fitaka ny vahoaka. Ny tsikaritra dia mahamenatra ny fitondrana ankehitriny ny milaza fa misy ny atao hoe continuité de l'Etat eto amin'ny firenena. Ity no teny nataon'ny filoham-pirenena tany Toliara. Marina ny teneninao teo hoe fampanantenana nataoko io. Tsy maintsy vitaintsika ary tsy maintsy atombontsika amin'ny taona ho avy izao farafahatarany izany RN 13 izany. Raha tsy vita izany RN 13 izany, tsy manao politika intsony aho. Mazava tsara ny voalaza teo. Fa ho amboarina ary tsy maintsy hovitaina ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo. Tsy ny fanamboaran-dalana akory no olana, fa ny filazana ny tsy marina amin'ny vahoaka malagasy. Raha somary tsiahivina kely dia efa nilaza ny filoham-pirenena ankehitriny io nandritra ny fitsidihany ity faritra ity tamin'ny fampielezan-keviny. fa tsy hiverina any an-toerana intsony izy raha tsy vita io lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo io. Fiverenana fanindroany tao an-toerana io nataony io. Dia izy milaza indray fa tsy hanao politika intsony hono raha tsy vita io lalam-pirenena io. Izay eo ihany. Fa ny tena olana dia efa vitan'ny fitondrana teo aloha ny fifanaovan-tsonia amin'ireo mpiara-miombon'antoka amin'ny fanamboarana io lalam-pirenena io, araka izao fanazavana manaraka izao. Efa nazahoana famatsiam-bola mitentina 235 tapitrisa euros tamin'ny Banque Européenne d'Investissement tamin'ny fitondrana teo aloha ity fanamboaran-dalana lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo sy ny lalam-pirenena fahenina ity. Tokony efa vita hatry ny ela ihany koa ity lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ity saingy noho ny fanonganam-panjakana ny taona 2009 dia tsy tanteraka izany. Le izy angamba zao e, ny tena fipetraky le izy anie misy zany ataontsika hoe négociation ataon'ny fitondrana teo aloha de lovain'ny fitondrana aty aoriana rehefa misy an'le ataontsika hoe alternance politique. De le izy a, ny honnêteté intellectuelle zany veut que hoe le filoha am'zay fotoana zay mba miteny hoe ty anie efa ataontsika hoe efa nisy négociation tany aloha de vita zany zao fanatanterahana azy. Ohatran'izay daholo angamba le izy amin'ny ankapobeny. Raha raisintsika anie io resaka RN 13 io e, Andranovory Fort Dauphin, io ny lalana tokony efa vita tamin'ny andron'ny filoha Ravalomanana. De nisy an'le korontana iny de nihantona teo le izy. De farany teo nampidirin'ny fanjakana teo aloha tamin'ny andron'ny filoha Hery Rajaonarimampianina ao anatin'ny négociation tamin'ny onzième FED. Ny Banque Européenne d'Investissement na hoe BEI zany no financer an'io. De mandova an'izay zany zao ny fitondrana ankehitriny. Hoe izy zany ankehitriny mandova an'le asa efa natao teo aloha. Inona izany no tsy ilazan'ny filoham-pirenena fa efa nisy ny ezaka nataon'ireo mpitondra teo aloha ka hotohizany? Ny tsy filazana ny marina tahaka izany dia tsy fomba fihetsika ataona mpitarika mihitsy, indrindra fa hoe firenena no resaka. Amin'izao aza moa dia lazaina fa hiady ho an'ny hanoanana any atsimo ny mpitondra. Ny any atsimo tokoa moa no hitan'izao tontolo izao akaiky. Fa mba fantatry ny mpitondra ve fa ny vahoaka malagasy iray manontolo mihitsy no efa kere amin'izao fotoana izao? Raha tena manana politika mazava momba izany ny mpitondra dia tsy niandry fahafatesana mihitsy vao handray andraikitra sy ho tonga any an-toerana satria tsy vao androany no nisy ny kere tany atsimo. Dia hoy ny RMDM ao Toliara hoe. Tsy fanampiana fa fanakona-maso. Fa maninona moa fa nga kere zany anie tsy tsy fa fa tam 2009 anie io efa nitondra firenena e! Tsy efa hainy ve hoe nisy kere any atsimo? Hainy anie zany e! Tsy hoe vao androany izy mahay an'izany. Ray izay faharoa fahatelony izay, ahoana moa ny inoan'olo fa hoe tena miady amin'ny kere tokoa izy? Ireto ary ny orinasa fa velona fa mandeha arotany sy vonoiny fa hamono afo fotsiny ny isehoany agny androany. Ny tsikaritra dia mbola mihevitra ny mpitondra fa tsy efa mitondra firenena izy ireo fa mbola ao anatin'ny fampielezan-kevitra. Tsy mahagaga raha toa ka lasa atao fitaovana politika ny fahorian'ny vahoaka malagasy. Toerana maro no nahazo fampanantenana avy amin'ny filoham-pirenena ankehitriny io. Nisy mihitsy aza ireo fotodrafitrasa noravaina, saingy tsy voarina sy tsy tanteraka akory tao anatin'ny fotoana nilazana fa hanaovana azy sy hanarenana azy. Dia hoy ny any amin'ny faritra hoe. Fanantenana pomata natao aby zao hoe nataontsika hoe aa amin'ny amboarina ry amboarina ry amboarina lalana atao toy zao jerena raisina eto amin'ny faritry Boeny aloha io hoe managna tantara io io gymnase couverte nefa Mpinotika, anao manao raha zany efa misy ty hoe solotegna tokony soloinao an'io fa pare, tsy vitan'izay niditra moa otrikaretina teto Madagascar, ny raisa angamba le vahoaka malagasy mihitsy natao fitadiavam-bola any ivelany, nigejana le vahoakany ao agnatin'ny tragno nihoboka hoe zaraina amena ny bus e na ny mpanofana tena sagnatria-ndresaka mangala-baraka zany tsy tanteraka hatramizao ary hatramizao tena hoe tosiky fameno Tsy tosiko fameno fa tena hoe tosiko mampidika agnaty lavaka ny vahoaka sy ny firenena mi. Ny vola ve natao aiza? Mipetraka eto aminay Majunga. Natao aiza volan'i Soalala nanomboka tamin'ny transition? Kasibosy ty aminakay mandray azy de hoe sakano vavanareo tsy hiteny fa hagnaboana ny fanagnam-pirenena. Natao aiza izy io? Zavatra misy eto lazana aminareo. Nisy bois de rose sy mi-remorque telo na efatra nandeha any Antananarivo nefa natao hoe vita Manjakamiadana. Atao aiza izy io? Faharoa izay, natao hoe may tato, nisy kakazo may atao hoe palissandre tato tato am port tato. Tsy ary nisy ohatran'izany, mbola nandray mesure tamin'ny transition hoe kakazo bois de rose lafo vidy tany andafy hoe nodorana izy io. Natao aiza? Natao aiza vola regny ankoatra ny volamena eto? Tamin'ny andron-dRavalomanana, nahazo fanampiana na resaka fambolena, indrindra fandriampahalemana dia nanandratra raha teto aminay faritr'i Mahajanga Boeny. Ka eto eh, aha, savoritaka tsy mandry lavo loha vahoaka hatramin'izao halatr'omby mitadasa. Marina mihitsy izay filazana izay. Raha misy ny fanapahan-kevitra raisina tahaka ireny dia mazava ho azy fa tokony efa voaomana sy milamina ihany koa ny paikady hoentina manatanteraka izany. Raha tena manana paikady amin'ny fampandrosoana sy ny fitantanana tokoa ny mpitondra dia tsy tokony hisy mihitsy ny fampanantenana poakaty araka ny filazana teo. Raha nambara fa andro tsy iasana ary homarihina tahaka ny 26 jona ny datin'ny fahefatra ambinifolo ny volana oktobra dia niova indray io fanapahan-kevitra io taty aoriana. Izany dia taratry ny fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena ataon'ny mpitondra. Izany hoe misy ny tsy fahamatorana fa miaina ao anatin'ny hevitra mandalo mba hakana fankasitrahana amin'ny vahoaka. Tahaka izany foana ny fandraisana fanapahan-kevitra eto amin'ity firenena ity. Tanga mihemotra. Ny jiro, rano, sakafo, tsy fandriampahalemana izay efa iainam-bahoaka, mbola ampian'ny fitondrana trotraka amin'ny fampitsaharana amin'ny asany. Dia hoy ireo mpivarotra madinika hoe. Nesorina tamin'ny toerana nivarotanay izay dia nefana le toerana hivarotanay izany tsy misy nefa izay mbola ao anatin'ny fampidirana mpianatra mba omena toerana izany izay hivarotra nefa ny toerana hivarotanay raha tsy misy. Ny fampidirana mpianatra mbola misy. Zahay tompoko otranay izao a, mananontena, mamelona zaza dimy a, aiza zany zay ny hivarotra manofa trano, aiza zay a ny ahita hanina ho an'ny zanakay a, midina re rehetra tompoko. Mba alao aloha izay hivarotra amin'ny toerana misy anay a, mandra-pahitanao ny toerana hivarotanay fa izay manofa trano, ny aretina te efa tsy fidiny. Aleo zay mba hanohy amin'ny fiainanay andavanandro satria misy adidy miandry anay ao. Ny hofantrano, fidiran'ny mpianatra, ny fahavaratra mandodona, sy ny sisa nefa dia sakasakanana ny fiainanay. Ny fehiny dia izao, raha tena manana paikady amin'ny fitantanana ny mpitondra, dia ny mahasoa ny vahoaka aloha no atao ny laharam-pahamehana, fa tsy fitadiavana fankasitrahana sy doka avy amin'ny vahoaka. Na ny fanapahan-kevitra momba ny famotehana orinasa malagasy io aza dia tokony ho atao toy ny fasam-bazimba. Vahoaka maro mantsy no mivelona amin'izany ary vahoaka malagasy ihany. Tsy bado akory ny vahoaka ka tsy hay ankasitraka rehefa mety ny ataon'ny mpitondra. Fa matoa ny mpitondra mitady doka amin'ny vahoaka malagasy lava tahaka izao dia misy tsy fahombiazana ao. Mba firy tokoa moa izay ny cerveau efa tafiditra ao an-dapa amin'izao fotoana izao? Tena manana paikady amin'ny fitantanana firenena ve ny mpitondra? Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?